Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mandraisa andraikitra ry kristiana. Ny kristiana no voantso hifona noho ny zava-mitranga, halatra, tsy fankatiavana, eto amin'ny firenena. Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha 79 andininy voalohany, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Andriamanitra ô, tonga eto amin'ny lovanao ny jentilisa, ka mandoto ny tempolinao masina sady manao an'i Jerosalema ho korotam-bato. Izy koa no mivavaka mba hiverenany amin'ny Tompo, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo fahavalopolo andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Andriamanitra ô, ampodio izahay, ka ampamirapirato ny tavanao, ary aoka hovonjena izahay. Katsaho izay hiadanan'ny firenenao e! Vavaka isika. Ray ô, mametraka feno ny firenenay eo am-pelatananao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!